Vatsimpana etin'ny pasteur Ratsianarivo Léa. Endreny alehiben'ny fitiavan'Andriamanitra ray antsika dia nanomezany antsika tsiraray avy izao maraim-baovao izao indray ahafahantsika mandray ny vatsim-panahy izay atolonho antsika tsiraray avy. Vavakintsika tompoko. Ry Andriamanitra ray inay tsy misy tahaka anao eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ary Andriamanitra tsara ianao sady mpanao ny tsara. Tsy misy Andriamanitra mitovy anao satria ianao no nanome ny zanako ilay tokana dia Jesosy Kristy Tompo mba ho mpamonjy sy ho mpanavitra ho anay zanak'olombelona ho an'izay rehetra mino sy manaiky azy. Ianao no Andriamanitray ka dirainay sy ankalazainay. Lehibe tsy takatry ny saina ny fahatsaranao ary nasehoanao miharihary tamin'ny alalany ilay zanakao ilay tokana mba ho avitra hisolovoana ho anay tsiraray avy. Faly ny fonay amin'ity maraina ity noho ny tombonandro izay nomenao anay. Ary dia maniry anao fatratra izahay Jesosy Kristy Tompo andre ny feonao amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao. Mangataka ilay fanahinao masina izahay Jesosy io. Fanahy masina midina ianao. Fanahy mahery io tomoera-tsy anatinay. Fanahy masina manapao anatin'ny fonay tsiraray avy. Mangetahetanao izahay. Te hahita ny tavanao izay Andriamanitra ray manoloana an'izao teninao izao. Ary dia mitenena mandrakariva araka ny fombanao fa voninko iananao izay ilay tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta maniry anao fatratra ny fonay ary fantatray fa ilay fanahinao masina irery ihany no afaka hanova ny foniny izao tontolo izao. Ilay fanahinao masina irery ihany no afaka hanova ny kristianina rehetra izay milaza manaradianao kanefa ny mbola manaradianao fotsiny amin'ny fombafomba fa tsy mikatsaka anao tokoa ny amin'ny fony manontolo. Jesosy Kristy Tompo mino sy mahatoky izay fa ianao no afaka hanova ny tontolo rehetra ka tanteraka ny teninao ny lera rehetra anaiky sy laza fa ianao Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina nahary ny tany sy ny lanitra no mitondra ny famonjena ho an'izao tontolo izao. Ary mino sy mahatoky izay Jesosy fa ilay fanahinao masina no hanova ny isam-pianakaviana sy ny isam-batan'olona ka tonga na hiteny sy hankalaza hanambara hoe misaotra, misaotra, misaotra. Avia fanahy masina mitenena ty anatinay ary. Avia fanahy masina raisoanao ny dera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ny zanak'ondry. Aleluia. Amen. Fifaliana mandrakariva no ahafahana miantrano amin'ny tokantranontsika amin'izao maraina izao ary dia manonona ny fiadanany Jesosy Kristy Tompo ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra izay anorenantsika izao vatsim-panahy izao dia ao amin'ny bokin'ny Timoty 2 toko 1:1. Timoty 2 toko 1:1. 2 Timothée chapitre 1 verset 6. Fakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho izany dia mampatsiaro anao aho mba hamelomanao ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra izay ao anatinao tamin'ny fametrahako ny tanako. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany no andraisantsika ny lohateny hoe velomy ny fanahy masina
izay ao anatinao. Velomy ny afo ny fanahy masina izay ao anatinao. Raha mijery an'izany lohateny izany tsika dia mety azontsika sary an-tsaina sahady hoe raha ny olona na ny tokantrano anankiray izay manana cheminée hozy tsika na ireny fitaovana ahafahana manafana ny trano ireny dia rehefa tapitra ny hazo izay atao anatin'ilay cheminée ka tsy mirehatra intsony ny afo dia matetika mialevona dia mialevona tsikelikely ny afo raha toa ka tsy ampitsika indray ny hazo ao anatiny ary tsofintsika ilay afo na kopahantsika kosa tsika ahafahan'ilay afo indray hirehatra ho menamena ary ahatonga ny hafanana hiparika sy hiparitaka manenika ny trano. Ary dia mitovy tahaka izany koa ny fiainana ara-panahin'ny olona anankiray. Ny olona anankiray izay nandray ny fametrahan-tanana araka ny voalaza teto amin'ny bokin'ny Timothée 2:1-5 teo dia manambara tsara fa mampatsiaro antsika ny mpanoratra eto ny mba hamelomantsika ny fahanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra izay ao anatintsika tsiraray avy tamin'ny alalan'ny fametrahana ny tanana. Izany hoe ilay fanomezam-pahasoavana na karisma hozy isika izay natolotra any Timothée dia ampitahaina amin'ny afo. Isika tsiraray avy dia efa nandray izany fanomezam-pahasoavana izany na kosa isika hoe efa nandray ny afo ny fanahy masina tamin'ny alalan'ny sakramentan'ny batisa, sakramentan'ny fandraisana fanasan'ny tompo, tamin'ny alalan'ny fametrahan-tanana maro samihafa ny asam-panafahana. Ary dia izay no tsy maintsy velomintsika tsiraray avy. Ao koa ny mety hosotra maro samihafa tamin'ny alalan'ny asa fanompoana izay ny antsoina sy ny fidianan'ny Jesosy Kristy tompo antsika ilay tompon'ny asa tamin'ireo sasatsasany. Ary tamin'ireny no nandraisantsika ilay hery manokana avy amin'ny fanahy masina izany fanomezam-pahasoavana izany mba hoentina manatanteraka ny asa fanompoana. Tsarovy anefa fa ireo fanomezam-pahasoavana sy ilay hery arotsaky ny fanahy masina tao anatin'ireny olom-boafidy ireny dia tsy manjary mahery na iakiana ny aina ho azy foana akory raha tsy velomina mandrakariva izany afo ny fanahy masina izany amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny finoana, amin'ny alalan'ny fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny fanatanterahana izany sitrapon'Andriamanitra izany, ary indrindra koa mitaky ny finiavana sy ny faharisian'ny olona izay nandray izany fanomezam-pahasoavana izany. Rehefa tsy voakarakara araka izay voalaza teo izay ny fiainana ara-panahy na ny afo ny fanahy masina izay mitoetra ao anatintsika sy mirehatra miredareda ao anatintsika dia mazava ho azy fa tsy maintsy ho faty izany afo ny fanahy masina izany sy ny asan'izany fanahy masina izany. Ary indrindra dia
mety ho faty tsikelikely izany afo ny fanahy masina izany raha toa ka tsy velomintsika indray hiredareda ka hanafana ny tenantsika tsiraray avy. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra dia milaza mazava tsara i Paoly apôstôly izay niteny sy nangataka tamin'ny Timoty ny tokony hamelomana ny afo ny fanahy masina ao anatiny. Ary lay afon'Andriamanitra, lay afo ny fanahy masina izay mitsoka ao anatin'ny fiainany, ao anatin'ny fony, ao anatin'ny fanahiny no tiany tenin'Andriamanitra ho lazaina mazava tsara eto, satria raha tsy velomina izany amin'ny fahazotoana dia zava-poana ihany. Ary izay indrindra no nahatonga ny teny voasoratra ao amin'ny Petera 2:1-5 ka hatramin'ny 7 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa noho izany dia manaova izay zotom-po rehetra kosa ianareo, ka amin'ny finoanareo dia manehoa fahatanjahantsaina, ary amin'ny fahatanjahantsainareo dia fahalalana, ary amin'ny fahalalanareo dia fahonoana-po, ary amin'ny fahonoana-ponareo dia faharetana, ary amin'ny faharetanareo dia toe-panahy araka an'Andriamanitra, ary amin'ny toe-panahinareo araka an'Andriamanitra dia fitiavana ny rahalahy, ary amin'ny fitiavanareo ny rahalahy dia fitiavana ny olona rehetra. Atory ny tenin'Andriamanitra mazava tsara ireo fomba izay tokony hamelomantsika izany afo ny fanahy masina izay efa nomena sy narotsaka tao anatintsika izany. Ary raha tsy misy lay afo ny fanahy masina ao anatintsika dia tsy hananantsika mazava ho azy ny hery, tsy hananantsika mazava ho azy ireo fanomezam-pahasoavana izay efa natolotry ny Tompo ho antsika tamin'ny alalan'ny fametrahan-tanana notanterahany tamintsika tsiraray avy. Ao anatin'izany anefa dia tsy azontsika adino velively, fa ao anatin'ny zanak'olombelona, indrindra ao anatintsika kristianina, dia misy afo koa anefa izay tokony ho vonoina, izay afo tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, afo izay mitondra fandravana, afo izay mitondra fikorontanana, ary izay indrindra no nilazany tao anatin'ny bokin'ny ohabolana 2:20 milaza toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo: raha tsy misy kitay intsony dia maty ny afo, ary raha tsy misy mpifosafosa intsony dia mitsahatra ny fifandirana. Izany hoe, eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza indray mifanohitra fa rehefa ny asa ratsy n'ilay fanahy ratsy, izany hoe ny olona mpifosafosa, ny olona tia fifandirana, dia tsy tokony ho asinana ho velomina intsony ny afo ao anatiny, ary tsy mila ampiana intsony ny kitay ao anatiny lay afo mba hahatonga lay asan'ny ratsy ho faty, dia ny fifosafosana sy ny fifandirana. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany dia voalaza ihany koa amin'ny bokin'ny ohabolana eo ihany, 17:7 tapany 2 manao hoe: fa izay vavana dia aringana. Ry havako malala rehetra ao amin'ny Tompo,
ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao dia mitaky antsika tsirairay avy mba hamelomantsika ny afo ny fanahy masina ao anatintsika. Kanefa tsy afaka ny ho velona ilay afo ny fanahy masina izay raha toa ka tsy vonoina aloha ny afo izay mahatonga ny vavana, fifosafosana, ny fitabatabana. Ary indrindra voalaza teto amin'ny ohabolana toko 7:10 fahatelo tapany farany teto hoe hoaringan'Andriamanitra iray tokoa ny ane ny olona izay vavana tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Anio ary ry havako dia inona no lesona tiany Tompo ampitaina ho antsika amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao? Ny zanak'olombelona dia misy ataontsika hoe cheminée anankiray eo amin'ny vatany. Ary io cheminée eo amin'ny vatany io dia tsy inona fa ny vavany. Ao anatin'ny vavan'ny olona anankiray dia tahaka ny cheminée, ary rehefa velominy ny afo ao anatiny ao dia mila mamantatra hoe afo ny fanahy masina ve no ao anatin'ilay olona sa afo ny fanahy ratsy. Fa ny Tompo eto dia mampianatra antsika amin'ny alalan'izao teniny izao fa mila velomintsika ny afo ny fanahy masina mba hahatonga antsika hanam-pitiavana sy ahatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra. Fa kosa raha ny afo ny fankahalana, raha afo ny fitabatabana, ny afo ny vavana, satria ilay lela dia fitaovana kely indrindra ao anatin'ny zanak'olombelona ary dia mandrehatra mafy izany afo izany. Ary izay no nahatonga ny Davida mpanao salamo nilaza ao amin'ny 117 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe: Jehova asio fiambenana eo anoloan'ny vavako, ambeno ny varavaran'ny molotro. Anio ry havako dia manana asa lehibe tsika izay nandray ny tenin'Andriamanitra, nandray izao vatsim-panahy izao. Fa raha misy olona izay vavana ary koa tia fosafosa, tia fanakorontanana, tsy araka ny fiasan'ny afo ny fanahy masina, dia mila mangataka izy araka lazainy Davida teto mba hasian'Andriamanitra fiambenana ny vavany sy ny varavaran'ny molony. Ary koa raha misy fantatritsika milaza fa kristiana na mpanompon'Andriamanitra kanefa tsy ny asan'ny fanahy masina no velona ao anatiny, dia hoeto ambavaka izany olona izany mba ho voavaha, mba ho afaka amin'ny alalan'ny fahazotontsika, ny finoantsika, ny fahatanjahantsika saina, ary indrindrandrindra ny fananantsika fahonoana-po sy faharetana, ka iainantsika amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra, dia ny fitiavana izany mba hahatonga azy hampiasa sy handrehatra ny afo araka ny sitrapon'Andriamanitra. Angatao ara ny afo ny fanahy masina mba hitoetra ao anatintsika tsirairay avy. Angatao ny afo ny fanahy masina mba hanapaka ao anatin'ny fontsika tsirairay avy. Ary dia ilay afo ny fanahy masina tokoa no ahatonga antsika hiaina araka ny fitiavana, ka andehanantsika araka ny sitrapon'Andriamanitra, ahatanterantsika ny fitiavana, ary indrindra koa ahatsiarovantsika fa
efa olona afaka isika tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Angatao mandrakariva ny fanahy masina fa izy no anampy atsika tsiraray avy. Ahafahantsika mamono izay rehetra tsy asan'ny fanahy masina ao anatintsika. Vavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina, ianao tokoa no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy afaka makany aminao Andriamanitra ray raha tsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo zanakao. Ndreto izay tsiraray avy manoloana ny varavaran'ny lanitrao, mandoalika miankohaka, misaotra anao, mideranao, mioby anao, satria nampatsiahy anay ianao tamin'ity andro anio ity, fa mila velominay ny afo ny fanahy masina izay efa noraisinay tsiraray avy tamin'ny alalan'ireo ositra maro samihafa sy ny fametrahan-tanana izay nitanterahan'ireo mpanomponao taminay. Tao anatin'izany anefa Jesosy dia misy ny fotoana izay nahafaty ny afon'izany fanahy masina izany aty anatinay, ary dia manao foana izahay, mandeha tsy araka ny sitraponao sy tsy araka ny teninao, metehitra amin'ny fahalalana sy ny fahaizan'ny maha-olombelona, miantehitra koa amin'izay Andriamanitra hafa izay eritreretinay fa havita ny fiainanay. Dia eo ny fahaizana, fahalalana, ny vola aman-karena, hitanao avokoa Jesosy ny mamoana maro samihafa izay mahafaty ny afo ny fanahinao masina ao anatin'ny mpanomponao tsiraray avy. Jesosy Kristy Tompo, mamindra foka mamela heloka ny kristianina tsiraray avy ianao izay mihaino izao vatsim-panahy izao. Ary dia ilay fananao masina tokoa ny anie no hamangy, hanamboatra, hamono izay afo rehetra tsy mifanaraka amin'ilay afo ny fanahinao masina, ka tonga azy ireo anisy fiambenana ny vavany sy ny molony, anisy fehivavany lelany, ka tonga ny fitiavanao hanjaka sy hanapaka izay vokatry ny fanahy masina. Dia misaotra anao izay Andriamanitra ray zanaka ny fanahy masina satria nampianatra anay indray ianao tamin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao, dia oka ny tsiraray avy angetaeta sy angataka mandrakariva ny fanahinao masina. Ho anao ny tera sy ny anjara voninahitra, ilay tompon'ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka. Aleloia. Amen.